Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano indray ny tenako ny ambassadeur Neosoa, faly be mandroso tokantranontsika na any am-piasana ianao na any amin'ny tomobile na aiza na aiza, dia faly be ny ambassadeur Neosoa mihaona aminao ary miresaka aminao indray. Fampianarana laharana faha-26 ny fampianarantsika, izay mitondra ny lohateny hoe Fa maninona ary Yahoshuah no tsy mitandrina an'izany didy folo izany? Valiny dia satria na ny mpaminany ange efa milaza fa tena tsy maintsy hiala ilay didy folo e! Ndao ange tsika ange vakintsika any amin'ny bokin'ny Salamo, efa nampianariko antsika teo aloha teo fa ny bokin'ny Salamo anie efa nilaza sady efa nanome signal fa ho lasa anankiroa ny Andriamanitra. Dikan'izay voatsipaka ilay didy folo an! Voatsipaka ilay didy folo miteny hoe aza manana andriamani-kafa fa izao irery ihany. Aloha vakintsika azy anie ity teny voatsipaka ity izany aloha. Aza manana andriamani-kafa fa izao irery ihany, Eksodosy toko faha-20 an, andininy fahatelo. Ity teny ity mihitsy ange dia voatsipaka e. Aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Ao anatin'ny didy folo mantsy io sy lalànan'i Mose. Ary anisan'ny lazaintsika hoe didy goavana mihitsy io an. Ny amin'ny hoe tsy mahazo manana andriamanitra afa-tsy anankiray irery ihany dia Yahweh. Rehefa tonga anefa ny ny mpitondra teny an, dia efa nisy fanambarana navoaka any amin'ny bokin'ny Salamo. Ary eo moa dia saika presque mpaminany daholo ny ao izany. Ao amin'ny Salamo 45, efa hitantsika moa io teny io fa dia famerenana fotsiny amin'ny androany ho antsika rehetra izay manaraka ny fampianarana ary maniry ny hiaraka amin'ilay tena Mpamonjy izay antsoina amin'ny anarana hoe Yahoshuah sy Dada Yavah. Salamo 45 andininy 6 sy ny 7. Jereo ange ity teny ity e. Henoy tsara ary izy ity. Salamo 45 6 7. Ny seza fiandriananao Andriamanitra ô dia mandrakizay doria, ary ny tehim-pahamarinana ny tehim-panjakanao. Tianao ny fahamarinana, fa halanao ny heloka. Koa Andriamanitra izay Andriamanitrao, ilay Andriamanitra izany izay lazaina hoe manana seza fiandrianana, dia lazaina fa mbola manana Andriamanitra izy. Mazava be izany fa nanomboka tao amin'ny bokin'ny Salamo no efa nisy fanambarana mandeha fa ho lasa anankiroa ny Andriamanitra. Mahitsy be io teny io. Izany hoe tsy mety handeha intsony io didy folo io satria raha ny didy folo aza izay noheverina fa tsy azo anampiana, tsy azo nesorina, dia efa nilaza Andriamanitra fa misy Andriamanitra anankiroa faharoa avy indray ity. Mazava be io soratra io. Izany no porofo fa tsy maintsy miala iny didy folo iny. Izay no nahatonga azy natao hoe fanekena taloha, fa miditra kosa ilay fanekena vaovao izay Yahoshua no mitondra azy. Ka izay indrindra moa ny hoe Yahoshua no mitondra an'ity zavatra vaovao ity. Ka raha vao miteny tsika hoe misy Andriamanitra faharoa ankoatra an'i Dada Yavah, dia efa tsy mety mipetraka intsony ny didy folo ny dikan'izay. Fa raha mbola mipetraka ny didy folo amin'izany teny izany, dia misy teny mifanohitra goavana be ny dikan'izay. Fa izany le tena apetraka amintsika hoe io Andriamanitra io dia manao ny programany izy ho amin'ny famonjena ny olona. Misy programa napetrany izy, izay no maha Andriamanitra azy, manao ny lamin'asany izy hoe tiany atao an, ka ho azavaina amintsika hoe fa inona moa izany ny antony nanomezana ny didy folo. Ho resahantsika indray izay amin'ny fampianarana manaraka eo, inona ny antony nanomezana an'iny izany. Raha zatra efa ho potehina, maninona tsy trandeletena izy no nomena izany fa mbola nasiana an'iny indray aloha. Fa maninona tsy trandeletena izy no nomena? Satria misy teny roa mifanipaka zao, le didy folo miteny hoe za man'Andriamanitra hafa fa za, ny bokin'ny salamo nefa efa miteny hoe ah misy Andriamanitra faharoa avy ao, iza zany no arahana? De zay le hoe ny didy folo an, zay ho resahantsika eo avy eo dia misy lamin'asa natokana ho an'iny fa tsy iny le mitondra ny famonjena ho anao. Zay hoe mpialoha lalana iny fa ho resahantsika rehefa avy eo an. Fa andeo tsika aloha hijery an'ity tantarany hoe nanino Yahoshuah nandika an'ilay didy folo an. Valiny, tsy nandika an'ilay didy folo izy akory hoe tsy nitandrina an'io. Fa misy lamin'asa efa mandeha fa ho avy ny fanekena vaovao ary hitondra an'io fanekena vaovao izy. Efa nampianarin'ny Israeliana anie izany e. Raha vakintsika ny bokin'i Jeremia 31 31 hoe hisy ny fanekena vaovao izay ho avy. Aleo Jeremia moa mbola taty aoriana fa aleo ilay zanak'Andriamanitra no jerevantsika mihitsy ny le tenin'ny mpaminany Isaia satria Isaia no mpaminany teo alohany a, dia Isaia mpaminany ange no efa niteny fa ho avy ny fanekena vaovao e, Isaia 42, Isaia 42 6, alahatrintsika araka ny voan'le teny zany e, Isaia 42 6 a, dia zao no voalazan'ny soratra masina, miara-mamaky daholo tsika any an-trano any. Izao Iavah efa niantso anao tamin'ny fahamarinana ary nitantana ny tananao ary hiaro anao Aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona ary fanazavana ny jentilisa. Izany hoe misy fanekena ho avy izay olona izy io. Ary io fanekena io an, dia sady fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ny jentilisa. Izay izany ny planin'Andriamanitra amin'ity fanekena ity. Ka io le noentin'i Yehosua io. Ka rehefa noentin'i Yehosua izy an, dia ny zavatra nisy tao anatin'ilay fanekena ho an'ny olona sy fanazavana jentilisa mifanohitra amin'ilay didy folo tary aloha, mifanohitra amin'ilay fanekena teo aloha. Izany hoe misy fanekena roa misaraka be izany eto an. Ny iray miteny hoe Andriamanitra iray ihany ary tandremo ny sabata. Izay ilay fanekena teo aloha. Ny fanekena anankiray kosany an, izay nomena ny olona rehetra rehetra kosany an, ary ho fanazavana ny jentilisa, dia izao indray ny hoe anankiroa ny Andriamanitra ary tsy mila mitandrina sabata intsony, satria hita tao amin'ny Yehosua izay sary izay. Na dia mazava be ny sary. Na ianao raha nahaino an'izany dia mahitsy be, hay ve izany e? Mahitsy be tokoa ange ilay sary e! Fa raha tsy izany dia miady ireo lalàna ireo, lasa misy lalàna mifanohitra be mihitsy. Fa tsy mifanohitra ny lalàna fa misy fanekena iray mipetraka any, dia misy fanekena iray mipetraka kosa ny ato an. Ilay nifanekena nipetraka teo ary didy fo sy lalàna Mose ho jerevantsika rehefa avy eo. Iny ilay hoe aza nampiana tsy aza sady tsy azo nesorina na tsy azo nampiana. Ato kosa ny an'i Yehosua ty omeko anao ty hoe ity ilay an'i Yehosua ho fanekena ho an'olo izy ary fanazavana ny jentilisa. Donc hamafintsika eo amin'ny Isaiah 49 indray iny e. Isaiah 49 an, dia miara-mijery tsika rehetra rehetra. ICA 49 an, vakitsika daholo araka an'izay ahitantsika anazy ato. Aa. Andininy fahenina. ICA toko faha 49, 49 an, andininy six an, vakitsika zany. Andininy fahenina zany. Eny hoy izy, Mbola zavatra kely foana raha tonga mpanompoka hananatra ny firenen'i Jakoba ianao sy hampody ny Israely sisa voaaro. Fa homeko fanazavana ny jentilisa ianao ary mba ho famonjeko hatrany amin'ny faran'ny tany, sady famonjena ho an'ny jentilisa no fanazavana ny jentilisa ary ho famonjena hatrany amin'ny faran'ny tany. Namafisina mihitsy izany ilay teny tary aloha. Dia ao ambany amin'izay tsika mahita hoe ho lasa ho fanekena ho an'ny olona mihitsy izy. Araka ny andininy fahavalo, Isaia 49 9, 49 8 azafady. Izao no lazain'i Yavah, Tamin'ny taona fankasitrahana no nihainoako anao, ary tamin'ny andro famonjena no namonjeko anao. Dia hiaro anao Aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona, mba hanangana ny tany indray sy hampandovanova izay efa rava. Lasa ho fanekena ho an'ny olona izany ity olona anankiray ity. Satria hoe dia hiaro anao aho, olona zany le fanekena. Dia fantatsika moa zany fa le fanekena miresana amin'io an, dia tsy iza fa le fanekena olona dia Yahoshuah zay. Izy le fanekena ho an'izao tontolo izao. Ary izy ilay nandatsaka ny rano hoe ity ny fanekena vaovao ny amin'ny rako, izay latsaka ao maro ny famelan-keloka. Fa aleontsika aloha hijery ny tenin'ny mpaminany, zay aloha ny tao amin'ny Isaia, nahita antsika zany tao amin'ny Salamo an, hoe ho lasa roa ilay Andriamanitra. Zao ndray tsika mahita mihitsiny fa hisy ny fanekena vaovao, dia nitsindriana mihitsiny fa tsy mitovy amin'ny didy folo io. Namafisin'i Jeremia amin'izay fa tsy didy folo ity fanekena vaovao ity, tahaka ilay olona mirediredy foana hoe didy folo e, didy folo. Mahitsy be ny tenin'i Jeremia hoe tsy mitovy amin'ny didy folo. Izany hoe miala izany iny didy folo iny dika izay ho antsika rehetra izay miaina any an-tokantrano an. Izany hoe tsy misy didy folo intsony rehefa miaraka amin'ity fanekena vaovao ity an. Izay ilay atao hoe Yahoshuah ilay tena izy an, ilay afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy ary tsy manota intsony izay miaraka aminy an. Iantsoana antsika maneran-tany hoe fotoana, ora fidirana hanarahana amin'i Yahoshuah amin'izay satria akaiky loatra ny fotoana ho potika izao tontolo izao an, dirainga nareo. Vavaka antsika amin'ny bokin'i Jeremia toko faha-31 an. Andininy faha-31, Hozy nareo iza ina aiza koa no potika eo? Eo hitantsika eo ary. Jeremia 31 dia ny andininy faha 31. Ndao vakintsika indray ary ny fanamafisana ny teny nambaran'i Jeremia mpaminany amin'izay, Jeremia 31 31. Indro avy ny andro, hoy Yavah, izay anaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'i Israely sy ny taranak'i Joda. Izany hoe ity izany dia misy fanekena vaovao. Ho atao amin'ny taranak'i Israely sy ny taranak'i Joda, fa tsy mijanona eo, fa hitantsika tsara fa nikisaka nankany amin'ny Jentilisa ilay izy, ary lasa fanazavana ho an'ny Jentilisa mihitsy ilay izy, ary famonjena hatrany am-paran'ny tany. Fa eto moa dia natao précis hoe nahazo koa ny zanak'i Israely. Satria ny tary amin'i Isaia tsy tafiditra ny Israelianina, fa io ilay famonjen'Andriamanitra ho an'ny hafa firenena. Fa kosa anie ato amin'i Jeremia vao nampidirina ny Israeliana hoe mahazo koa nareo fa io e, hitantsika io, ka henoy tsara fa mahazo ny Israelianina. Ka ity fanekena ity hozy ny teniny dia izao hoe, nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany tamin'ny andro nitantanako azy nitondra azy nivoaka avy amin'ny tany Egypta. Ka inona moa ilay fanekena nomen'ny io Andriamanitra io an'ny zanak'i Israely tamin'izy niala avy any Egypta? Inona ny fanekena nomena azy? Dia ny didy folo sy lalàna Moshe. Io ilay hitantsika ato amin'ny Eksodo toko faha-19 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahadimy, hoe nomena fanekena ny zanak'i Israely, ary efa nampianarina lavabe teto moa iny, iny ilay fanekena nomena azy. Dia hoy ny Andriamanitra hoe, tsy araka an'iny didy folo sy lalàna Moshe iny, izay ilay hoe tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razany, tamin'ny andro nitantanako azy nitondra azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta. Tsy mitovy amin'ny didy folo ny dikan'izany teny izany, ary tsy didy folo sy lalàna Moshe no anatin'ity fanekena ity fa lalànan'i Yahoshuah. Mahitsy be io teny io an, ary miara-mita an'io teny io tsika, ndao hiavaka isika amin'ny teny frantsay ilay izy e. Fa izy ireny hoy izy dia nivadika ny fanekeko nefa izao ny vadiny hoy Yavah. Tena tsy mety amin'io intsony aho hozy izy. Tsy hanao an'io intsony aho, tsy araka ny didy folo io. Zay an, mahay tsara mihitsy tsika mazay hoe tsy araka ny fanekena nataoko taminy fony izy nivoaka avy any amin'ny tany Egypta, tsy mitovy amin'iny. Zany hoe miala daholo zany zay toe-tsaina manao hoe mitovitovy amin'iny an, esory fa tsy mety. Koa zao le Andriamanitra efa mazava be fa anankiroa ny Andriamanitra nambaran'ny bokin'ny Salamo teo, ahoana moa zany ny hametrahana hoe mbola mitandrina didy folo ihany miaraka amin'io fanekena vaovao io? Sao dia teny roa mifanipaka anie zany e! Mazava zany fa misy didy vaovao koa amin'ny maha vaovao anazy dia misy didy vaovao a, fanekena vaovao ilay izy a, ifanaovan'Andriamanitra amin'ny olona. Hojerevantsika hoe inona daholo ny antony nanaovana an'ilay fanekena. Izay moa sary hojerevantsika izay a, amin'ilay aoriana hoe inona moa izany ny antony nanomezana ilay didy folo a, dia ao anatin'izay tsika mijery hoe fa inona daholo ny anton'ilay fanekena azy. Ka planin'Andriamanitra daholo izany a, ho iarahantsika mahita eto izany. Ndao vakintsika indray izy io amin'ny teny frantsay sao dia sao dia mba diso kosa ny ahy ity teny gasy ity fa ato amin'ny teny frantsay izy vao tena mety hoe mety hoe ah le didy folo ihany io. Ndao jerevantsika moa le izy a, didy folo ihany ve? Jeremia 31 31, voilà. Ndao tsika hijery anazy zany a, Jeremia 31 31, voilà. Jérémie 31 31, Voici les jours viennent, dit l'Eternel, ary ho ary io ary fa tonga ny andro, hoy ilay mandrakizay, où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle, izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny tranon'i Israely sy ny tranon'i Jodia, amin'ny tranon'i Joda, raha izay moa izany resahana azy, izany hoe amin'ny zanak'i Israely sy amin'ny zanaky ny Joda zany. 32, Non comme l'alliance que j'ai traitée avec leur père, non hozy izy an, tsy mitovy amin'ilay alliance izay nifanaovako tamin'ny ray aman-dreniny tany aloha tany, le jour où je l'ai saisie par la main, tamin'ny andro izay nandraisako azy tamin'ny tanako, pour les faire sortir du pays d'Egypte, mba hahatonga azy ho entiko mivoaka mankany Egypta. L'alliance qu'ils ont violée, ilay fifanekena izay nipotehiny, quoique je fusse leur maître, dit l'Eternel, nefa izaho mihitsy ny ara no mpanjakany sy tompony, dia tsy narahiny ilay teniko. Dia eto izany ilay tenin'Andriamanitra dia hoe non comme l'alliance que je traitais avec leur père, c'est-à-dire, izany hoe tsy araka ilay fanekena nifanaovako tamin'ny razambeny, izany hoe non comme l'alliance que je, comme l'alliance que je traitais, cette alliance là c'est les dix commandements et le sabbat, toto. Izany hoe tsy ny didy folo sy lalana Mose izany, izay ny dikan'izany. Mahitsy be mihitsy ny eto izany hoe misy fanekena anankiroa samy hafa mihitsy izany dikan'izay. Ary izay no jerevantsika amin'ny fampianarana manaraka hoe ilay fanekena anankiroa samy hafa. Ary tadidiana kely izay izany eo amin'ny teknisiana izay mandray an-tsoratra ny zavatra ambara eto hoe misy fanekena roa samy hafa, ho hazavaintsika amin'ny olona hoe inona no maha samy hafa an'ireo fanekena ireo satria Lay fanekena didy 10 de tany aloha tany. Aleo aloha vakitsika le hoe fanekena didy 10 a, de ty nefa misy fanekena vaovao koa ty. Zao tsika jery hoe misy fanekena teny aloha tany a, de ny didy 10 zany. Vakitsika ny Deoteronomia toko faha-4 angamba izy iny, 4:13. Aloha vakitsika reo ohatra ka zay marina zay teny zay. Deoteronomia 4 sa 5:13 hein zay. Deoteronomia 4:13: "Dia nambarany taminareo ny fanekeny a zay nandidiany anareo de arahina, de ny didy 10, ary nosoratany tamin'ny vato fisaka roa reo." De moa zany ny santionan'le fanekena ny didy 10, fa izy io fanekena io a didy 10 sy lalàna Mose zay nambara teo amin'ny tendrombohitra Sinay. Vakitsika zany zay a, ny Eksodosy a toko faha-19 a, Exodosy 19. Ity zany le fanekena tam'izany fotoana zany a natokana ho an'zanak'Israely, de tsy mifanaraka amin'io zy ny tenin'Andriamanitra lay ina moa le omeko anareo. Nomboka ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy a. Vakitsika le izy zany, Exodosy 19 a, nomboka amy 3 ka hatramy 5, fanamarina amitsika hoe ity le fanekena taloha. "Ary Mose niakatra ao amin'Andriamanitra, de niantso azy ary avy ato ao tendrombohitra ka nanao hoe: 'Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely: Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptianina sy tamin'ny nitondrako anareo tamin'ny elatry ny voromahery aho ary tamin'ny nampankanesako anareo ho aty amiko. Koa ankehitriny, raha hitandrina ny feoko tokoa ianareo a ka hitandrina ny fanekeko." Io le fanekena nomena ny zanak'Israely izy io le fanekena niarahany tamin'ny Andriamanitra tamin'ny fotoana avy niaraka tamin'ny Mose io. Le fanekena taloha io natokana ho an'ny zanak'Israely tokoa izy io a, hoe zao ny ambaranao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Io izy io natokana ho an'ny zanak'Israely. De ity fanekena vaovao ty kosa aloha izy Andriamanitra tsy mifanaraka am'le didy 10 io a, ary tsy mifanaraka amin'ny lalàna Mose zay le tsy manaraka amin'ny fanekena io. Io le andininy fahadimy hitantsika io a, io le "raha mihaino ny feoko tokoa ianareo ka mitandrina ny fanekeko". Ka le fanekena tam'izany dia nosoratany tao anatin'ny boky zay hojerevantsika manokana, fa etsika moa tsika hijery an'le hoe fa manino Yahosoa no nandika an'le didy 10 a, ka izy tsy nandika an'le izy, fa tsy nandeha tao anatin'io didy 10 izy. Zay ny marina, tsy nandeha tao anatin'ny didy 10 zany mihitsy zany Yahosoa zany. Zay le zanak'Andriamanitra tena marina, fa le misandoka ho zanak'Andriamanitra zay tena tsy izy mihitsiny, fa tena misandoka ho zanak'Andriamanitra ary nanipy olona be dehibe nakany amin'ny helo. Le Andriamanitra tsy izy natsonareo a, helo le misandoka an'le teny hoe tsy maintsy tandremana ny didy 10 na tsy mpininy amin'ny helo daholo nareo. Ahoana moa ty teny Andriamanitra ty hoe tsy azo anampiana nge ny teniny, tsy azo anesorana e? Aiza zany ny ampidiranareo an'ity Andriamanitra faharoa ty? Jereo tsara le teny a, leo ampitsitsika kely satria efa eto ihany tsika. Namoan'Andriamanitra teny zany io soratra masina io hoe tsy azo anampiana ny didy 10 sy lalàna Mose. Zao somary miditra kely atsika, Deoteronomia toko faha-4 andininy faharoa. Zao voalazana eto: "Aza ampianareo ny teny izay andidiko anareo, ary aza anesoranareo, fa atandremo ny didiny Ava Andriamanitrareo izay andidiko anareo." Ny didin'Andriamanitra eo amin'ny didy 10 sy lalàna Mose io zany a de tsy azo anampiana ary tsy azo anesorana, ka tsy mety mihitsy ny zany ny ampidirana an'ilay hoe Andriamanitra anankiroa hiditra ao anatin'ity teny ity. Zany no mahatonga ny hoe tsy maintsy miala io fanekena taloha io a fa hiditra ny fanekena vaovao. Ao amin'ny fanekena vaovao mety be ny Andriamanitra anankiroa, fa ny fanekena taloha tsy mety mihitsy ny fanekena taloha hoe isy Andriamanitra anankiroa. Zay no mahatonga ny hoe tsy azo entina intsony ny didy 10 sy lalàna Mose a amin'izao vaninandrontsika zao. Adalàny zay olona mitandrina didy 10, ary vokatr'io a io nareo tsy mety afaka amin'ny fahotana io didy 10 tandremanareo io tsy mety mahafaka anareo amin'ny fahotana, fa ny atao amin'ny Yehosoa kosa de tena afaka amin'ny fahotana ary tsy mahay manota intsony. O aiza ny hatsarana be atao amin'ny Yehosoa? Mampilendalenda be ao zay olona teo any amin'ny lanitra lanitra zany, fa le olona ho any amin'ny helo tsy mivaky lohan'izany izy, ka samy tsy mitovy moa io. Ny monde ny ho any amin'ny lanitra lanitra de mifaly miaraka amin'ny Yehosoa, fa ny monde ny olona ho any amin'ny helo de any amin'ny helo izy moa any amin'ny helo zany de efa mitaty ny vokany manomboka aty izy de efa mitaty ny fahoriana. Ka izaho kosa nefa miteny antsika hoe aleo miaraka amin'ny Yehosoa amizay, tsy aleo hoe miaraka amin'ny Yehosoa e. Sady Yehosoa nge tena manja kely, ny tsara tarehy be, ny mboay tsy haiko intsony a zany, ka tena Andriamanitra zany e. Tsy aleo hoe miaraka am'le tena tsara be mihitsiny a, sady mpamonjy, ny mpanafaka, ny mpanasitrana, mpanome fiainana mandrakizay, mitondra ny amin'ny lanitra lanitra atsara zay no tonga teny hoe manja be izy e. Manja le fiarahana aminy, matsiro, tena mety be mihitsiny e, ary tsisy tahaka azy. Ndao miaraka aminy. Zay ihany teny izay ady aminy hoe ndao miaraka aminy, aza mianana intsony fa ndao miaraka aminy. Ndao anao bras de saut amin'ny Yehosoa am'izay hoe tena misaotra betsaka Yehosoa fa tena tsara be ny nataonao a, de ndao ary. Satria hitantsika am'izay le fanekena vaovao, de zay ndray efa niteny ndray le mpaminany, namoaka fanambarana ndray ny mpaminany lehibe, zay tsy iza fa Yehosoa, zay tsy azo lavina fa mitondra ny fanekena vaovao izy. De ndray jerevantsika am'izay izy no atao hoe fanekena vaovao. Ity ny fanekena vaovao ny am'rako a, aiza moa izy iny aloha? Somary jerevantsika kely vetivetika amin'ny soratra masina fa Matio toko fahafiry? Matio toko faha-26 andininy faha-28. Matio 26:28 vakitsika zany. Matio 26:28. Tsy maintsy mijery kely Baiboly indraindray satria ela be le resaka de aleo jereo anaty Baiboly, indraindray mijery direct anatin'ny application. Matio 26 de manomboka amin'ny andininy faha ny ambanimbany ihany jerevantsika, de sady am-pifaliana be mihitsy ny itenenantsika an'ity hoe tonga ny fanekena vaovao izay nandatsana ny rany. Ary raha mbola nihinana izy, dia nandray ny mofo Iehôsoa, ka nony efa nisaotra izy, dia novakiny ka natolony ny mpianatra, dia hoy izy, Raiso fa any fa ity ny tenako. Izay aloha ny 26 izay. Matio 26:27 indray. Ary indray ny kapoaka indray izy, ka nony efa nisaotra, dia natolony azy ka nataony hoe, Sotroinareo rehetra ity kapoaka ity, fa ity no, andininy faha-28 indray, fa ity no rako, dia ny amin'ny fanekena izay latsaka ho amin'ny maro ho famelan-keloka. Izay, izany hoe tena nipetraka ny fanekena vaovao, izay nandatsahan'i Yehôsoa ny rany, k'izy moa haintsika rehetra fa maty izy teo amin'ny hazofijaliana, ary rehefa maty Yehôsoa dia nipetraka ny fanekena vaovao. Izany hoe ny valin'ilay teny izany hoe nandika an'ilay didy folo ve Yehôsoa ary tsy nitandrina? Valiny, tsia, fa efa mametraka ny fanekena vaovao izy satria io fanekena vaovao io ao dia misy didiny iray ao anatiny ao ary io no efa rany Yehôsoa. Izany hoe ny didiny iray tao amin'ilay fanekena vaovao izany dia izao, anankiroa ny Andriamanitra ary tsy mila mitandrana didy folo intsony satria efa io Andriamanitra io ary efa niasa tamin'ny Sabata. Hitantsika tao amin'ny fampianarana laharana faha-25 teo hoe niasa tamin'ny andro Sabata izy. Ka ny didy eo amin'ny fanekena vaovao izany, roa ny Andriamanitra. Hitantsika ny teneniny tao amin'ny bokin'ny Salamo io, ary nahatonga an'i Yehôsoa ilay nivonoana io, tao amin'ny laharana faha-25. Ary ihany koa, ao anatin'izany dia tsy mila mitandrina Sabata. Ary izay ilay nahatonga ny Jiosy nitora-bato an'azy, hoe hotorahana vato izy. Saingy tsy afaka namono satria mbola tsy tonga ilay fotoana. Izay ilay izy izay. Ka eo amin'izany sary izany izany, ilazana amintsika mihitsy ny hoe, Tanteraka fa misy ny fanekena vaovao. Ka noho ny amin'i Yehosua nandeha tamin'ilay fanekena vaovao, noho ny amin'izy nandeha tao amin'ilay fanekena vaovao, dia tsy mitovy tao amin'ny fihetsika tao amin'ny fanekena taloha izay ny didy folo sy lalàna Mose, satria fanekena koa iny, tsy nitovy tamin'iny ny fanekena vaovao, satria ny ao amin'ny fanekena vaovao, ny Andriamanitra anankiroa dia ny Dada Yavah sy Yehosua, ary eo amin'ny fanekena vaovao, miasa mihaino Sabata. Izay tsy azo atao mihitsiny. Nefa dia dada Yavah mihitsy no miasa ny amin'ny sabata. Hanao amin'izany fa tena samihafa mihitsy ilay izy. Ary raha vao diso amin'ny anakika dia efa meloka amin'izy rehetra. Efa tsy mety intsony izany satria hoe tsy azo anampiana na tsy azo anesorana dia mazava izany fa mivalona any ilay fanekena taloha fa tsy afaka miaraka amin'i Yehosua izany. Ary Yehosua tena hafa mihitsy izy, tsy mahazo miaraka amin'ny didy folo koa izay miaraka aminy fa Yahosua manana ny azy manokana. Izay ilay atao hoe fanekena vaovao. Ary ao anatin'ilay fanekena vaovao dia misy lalàna. Dia ny lalàna ao dia izao, tsy mahay manota intsony. Izay ny lalàna ao. Dia izay ny amaranantsika ny tenin'ilay hoe Yahoshua ve naninona nandika didy folo? Dia satria ny antony, efa mametraka ny fanekena vaovao izy. Roa ny Andriamanitra anatin'ilay didy folo, azafady, fanekena vaovao, ary tsy mitandrina ny sabata intsony. Izay ilay atao hoe fanekena vaovao izay. Zao raha vakintsika tsara ny teny, zao ny lalànan'i Yehosua, aza manota intsony, zay aloha no vakintsika voalohany, dia manana lalàna, aleo aloha vakintsika le Jaona 12 49 50, Jaona 12, misy lalàna nomen'Andriamanitra azy, tsy azonao lavina mihitsiny. Zao ny didy nomen'Andriamanitra anazy, zao tsika rehetra tokantrano, ary mahafinaritra be, zany ny atao hoe Yahosua zany raha tsy ianareo, Yahosua le tena mahafinaritra be, ouh aiza ny hatsaran'izany Yahosua zany, ndao hiaraka aminy amizay, boary daholo amizay ny tokantrano rehetra rehetra, alamino daholo ny fianakaviana ray manontolo, ny vady aman-janaka, ndao manatona an'i Yahosua daholo amizay, tsy misy mipetrapetraka any an-trano ao intsony fa tonga dia miainga daholo hoe ho any amin'i Yahosua tsika ry ankohonako malalako indrindra, ty tsara be ny miaraka amin'i Yahosua e. Izany ny atao hoe tokantrano tena milamina sy mahafinaritra miaraka amin'i Yehosua. Jaona 12 49. Satria izao tsy niteny ho ahy, fa ny Ray izay naniraka ahy Izy no nandidy ahy izay holazaiko sy izay hotoriko. Ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Ka izay lazaiko dia lazaiko araka an'izay nolazain'ny Ray tamiko. Mametraka mihitsy izany ilay tenin'Andriamanitra ato hoe, ahoana moa izany? Misy didy nomen'Andriamanitra ahy, izay hitanao tsara io. Ny Ray no naniraka ahy ary nandidy azy eo lazaiko sy hotoriko fa fiainana mandrakizay ny didiny. Eo amin'ny andininy faha-50 io. Ilay teny nomena an'i Yehosua izany dia ity fanekena vaovao ity izany an, izay Yehosua ilay fanekena vaovao an, dia misy didy ao anatiny ao an, ary izay didy izay no arahantsika rehetra rehetra, izay ilay atao hoe didin'i Yehosua raha ho an'i Tsimalala izany, izay antsoina antsika rehetra hoe jereo ve manaraka an'i Yehosua amin'izay, dia manaraka an'ilay didy vaovao sy ny fanekena vaovao, tsara be izany. Aza miaraka, na hoe taloha ve dia ho mety e, aleo iny ho any, aleo miaraka amin'ny vaovao amin'izay. Zay, dia zay no nahatonga an'i Yehosua nenjehin'ny Jiosy satria nodikainy ilay fanekena taloha. Ka ho anao izany izay miaraka amin'i Yehosua, dikan'izany miady amin'ny Jiosy ianao. Fa raha vao mifanaraka amin'ny Jiosy ianao tsy izy io. Fa ny tena fanekena vaovao dia tena mahasosotra mafy ny Jiosy manaka androany. Fa raha ianao izany milaza fa miaraka amin'ny fanekena vaovao izany, ka mitandrina didy folo dia tsy izy ianao. Fa Yehosua hita mihitsy fa izay no namonoana anazy, tsy nitandrina didy folo izy. Tsy nitandrina izy dia izay no namonoan zareo anazy. Fa raha nitandrina izy ho inona moa tokony hamonoana azy fa tokony nataon zao izy hoe hay ve e! Itsika samy tsika ihany e! Ataovy mafy ary fa mety be ny nataonao. Fa matoa izy nivonoana tsy mitovy ilay zavatra nitoriana a! Tandremo tsara fa raha zavatra nitovy moa inona no tokony hifamonoana fa tsy mitovy ilay izy a! Dia niafara tamin'ny famonoan'i Yehosua. Ary izao no tenin'i Yehosua tsara indrindra ato amin'ilay fanekena vaovao a! Aza manota intsony. Zay le tena teny mahafinaritra indrindra, aza manota intsony a, lalàna ny Yehosua zany a, ary hamarinantsika ny teny a, zao no teneniny a, Jaona toko fahavalo a, andininy faha-11 a, io toko sy andininy iray ihany omeko anao dia ampy zay a, Jaona 8:11, dia zao no teniny a, zao no voalazany a, ary hoy izy, tsy misy tompoko, dia hoy Yehosua, izaho koa dia tsy manameloka anao a, mandehana Ary amin'izao sisa izao kosa, aza manota intsony. Izay ilay tenin'ilay Yehosua ilay tena izy izay. Oh eh! Izany no atao hoe tena fahamanjana sy fahatsarana tsisy ohatr'izany. Manja kely mihitsy ny Yehosua amin'izany teny izany hoe, aza manota intsony. Ary izay te ho manjamanja rehetra amin'ity tany ity an, dia izao no teniko hoe, manatona ny Yehosua dia lasa manja be ianao satria manino? Aza manota intsony hoy izy Yehosua. Fa izany olona tsy manota intsony izany ange no manja be indrindra izay. Zany ho anareo mpanara-damody ireny manaraha ny Yehosua farany dia mivadika manja be zareo satria ny olona tsy manota intsony tsy mba miferotra aina, tsy mba mijaly, tsy mila manamboatra tarehy fa dia oh ay plastika be ny tarehy raha vao miaraka amin'i Yehosua, mety be mihitsy, ireny mivanimbanina rehetra dia mitsikitsiky be mihitsy, hitanareo za? Tsikitsiky be mihitsy, satria maninona? Miaraka amin'i Yehosua e! Dia mitsikitsiky daholo, tsy haiko ilay technicien-nareo na mba mitsiky ireo na tsy mitsiky fa dia za aloha dia tsy ny aloha ny anahy aloha fantatro na mitsiky be miaraka amin'i Yehosua, manja kely mihitsy izany Yehosua zany, mampitsiky mihitsy izy, mampifalifaly izy, ka izay zany ny hamaranana ny teny an, Yahosua tena nandika ny didy folo izy ny olona fa ny teny izy tsy nitandrina izy satria maninona? Tsy nipetraka tao anatin'ilay fanekena didy folo izy fa efa mandeha ao anatin'ny didy nametrahana azy izy, dia ny lalànan'ny dada Yavah nomena azy, lalàna ao anatin'ilay fanekena vaovao, dia mazava be izay fa tsy nitandrina didy folo izy. Izay moa izany fa dia mipetraka indray ny fanontaniantsika hoe fa inona izany ny antony nanomezana an'ilay didy folo dia inona iny? Atao inona izany matoa nomena? Zahatra ho ravana ve dia maninona no mbola nomena fa maninona tsy trano dia le tokony hipetraka foana no napetraka teo? Izay indrindra no valiantsika eto hoe maninona no nomena le didy folo a sy ny lalana Mose? Andrebirebena olona ve? Dia ho hitantsika eo aloha fa hoe andrebirebena ve sa ahoana fa misy antony nanomezana an'iny a, ary aiza ny tanjona raha manome an'iny Andriamanitra? Dia ny tanjona aloha izany dia efa omeko anao ny valiny fa any amin'ny tany Kanana fa tsy mankany amin'Andriamanitra izany fa ny mankany amin'Andriamanitra ho any amin'i Dada Yavah na Elohei na Elohim Yavah sy Yehosua dia izao no mankany an, izay miaraka amin'i Yehosua ka mitandrina ny didin'i Yehosua ilay hoe aza manota intsony, izay ihany no miditra any amin'ny lanitry lanitra, izay no tafiditra any ka izay ilay antsoiko anao hoe manja be miaraka amin'i Yehosua, ouay e, tahaka ireny ireny, izay teo manja rehetra avia mankaty amin'i Yehosua amin'izay an, fa tena hitanao izany hoe mahafinaritra e! Sady faly ny fo, faly ny saina, ravoravo ny fanahy, tsy hita intsony izay ilazana azy e! Za vao tena hoe misy an'izany hoe miakatra velona izany ny fanahy sy ny saina ho any amin'i Yehosua, ao amin'i Yehosua irery ihany ny ahitanao an'izany. Hitanao ny fifaliana eto amin'i Yehosua e! Raha tsy mahita an'io e! Dia tongava aty dia hifaly hiaraka aminay. Tsara be Yehosua a! Zay fa mifarana hatreo ny teny a! Dia hozy ilay any amin'izao tontolo izao any, any ampitan-dranomasina hoe. Aiza moa nefa any makany aminareo Madagasikara any? Mijereva le fiarahana mifaly de tonga aty ihany ianao e. Mitovy ihany io. Ny fanahy nge miara-mifaly de efa zay le miara-tonga tsika any amin'ny lanitra lanitra e. Ka de mirary soa antsika ho tahinao soa ny vavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Maria vao. Tena tsara tokoa nge enao e. Tsara be Yahosoa izay nomenao. Navotra ny olona tamin'ny fahotana. Nahafaka ny olona tamin'ny fahotana. Voninahitra anao Dada Maria va. Tahio aza ny teny sy ny fampianarana. Hitondra soa amin'izay mihaino ary hatsarana izay ho an'izay mandre. Vonjeo ny olona Yahosoa. Fotoanan'ny famonjena izao. Efa manao ny asany mihitsy ny CADA mba hahatonga ny hatsarana ho tonga sy ho tafapita any amin'ny olona mba ho voavonjy izay rehetra voalahatra Yahosoa. Aza mitarehidrehitra intsony fa aoka ho hihazakazahana mihitsy ny famonjena ny olona mba hiverenana haingana ho any aminao Yahosoa. Matoky aho fa tena tsisy ataonao very mihitsy io teny io fa ho tafapetraka any am-pon'ny olona ho saintsainy ny andro aman'alina. Tsy ataonao misy ho afa-maina amin'izao teny mandeha izao mihitsy na iza na iza. Voninahitra anao Dada Maria Ba. Amin'ny anaran'i Yahosoa. Haleloia. Amen. Dia mirary soa tsiketra samy tena soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray. Veloma tompoko.